Zao Jesosy hanokatra lalana, izay zavatra nihidy rehetra ho sokafanao, ny olana rehetra ho vahanao, ny ozona rehetra tapatapaka amin'ity maraina ity. Tononiko anao ny fandresena amin'ny ady rehetra atrehinao. N'aiza n'aiza andehananao ny ran'i Jesosy anie mandrakotra anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, ambarako fa voatahy ny fotoana eto androany. Misaotra Dada malala ô. Amen. Afaka mahazo toerana isika rehetra. Alléluia. Amen. Mamerina ny fiarahabana ho antsika rehetra rehetra ary miarahaba raha sendra sambany androany ianao tonga eto. Tononiko anao sahady ny fiadanan'ny Tompo, fandresena amin'izay rehetra ataonao. Amen. Ary tiako ihany koa mbola mamerina fa manomboka amin'ny 29 juillet izao, izany hoe amin'ny zoma ho avy, sy amin'ny sabotsy ho avy izao ny fianarantsika eto amin'ity toerana ity ny amin'ilay resaka école des solutions. Ao anatin'io tsika dia hiresaka zavatra maro be, indrindra indrindra ny amin'ny resaka fitarihana, ohatra hoe zany mba mitarika mpiasa, mitarika olona, mitarika cellule, tsy haiko, resaka leadership, izay no resahantsika betsaka ao anatin'io an, dia miresaka koa tsika resaka fandraharahana, hoe ahoana tonga anao mba ho mpandraharaha. Satria ny olona dia noharian'Andriamanitra ho mpandraharaha. Vakio ny Baibolinao fa mialohan'ny nagnamboatra an'i Adama sy Eva Andriamanitra dia saha Edena aloha no namboariny. Dia inona anefa ny antony nagnamboarana an'i Adama sy Eva? Mba hitandrina ny saha hozy izy, mba handraharaha. Amen! Mila mipetraka ao anatintsika ao izany izay fomba fijery izay, hoe ianao io dia natao handraharaha. Be da be ny kristiana ma. Vao voasarona kely ny sainy amin'ilay hoe mandraharaha. Hoe aa tsy tokony ho mpandraharaha hono ny mpivavaka. Non, antsika mihitsy no tokony mpandraharaha. Vakio ny baibolinao fa i Abrahama dia Abrahama mpandraharaha. Josefa, Josefa mpandraharaha. Izany hoe olona nisy natao daholo ny olona tagnaty baiboly fa tsy olona ni-croiser les bras dia hoe miandry lanitra misokatra. Tsy hisokatra ho anao izany ny lanitra raha tsy misy zavatra ataonao. Dia mila mianatra. Inona no tokony ataonao manoloana an'izany? Raha tsy misy olona mampianatra anao, be da be ny zavatra mety tsy ho fantatrao. Misy ihany koa zavatra efa hainao fa à partir ny lesona azonao sahala amin'izao an, dia mamerina fitadidiana, hay ve za marina tokony hanao an'izao aho, tokony hanao an'ity, tokony hanao an'ireny. Amen! Ka manentana antsika rehetra rehetra amin'io datin'ny 29 io, andro zoma izy io an, manomboka amin'ny 8 ora maraina. Dia mifarana amin'ny 12 ora antoandro, izany hoe fianarana rehefa miomàna izany miaraka amin'ny cahier sy stylo. Ankoatran'izay tsy mahay manoratra ihany, cahier sy stylo. Dia hitanao ny avantage ianao raha mitandregny raha ka manoratra, mianatra indroa anao. Azonareo ilay izy? Izay anie mahatonga anah miteny eto hoe raha mba tonga eto aho mba manorata satria mianatra indroa ny mpanoratra. Sofinao mihaino iny an mikapta agnatinao ao. Dia izy le soratanao indray mandeha iny miverina mifanondrono koa. Dia mazava ho azy zany avy eo an tadidinao tsara, hainao tsara le zavatra nihainoanao teo. Fa tsy ampy fotsiny zany le anao le ah bon ah Tahin'ny Tompo anie ianao. Mba imaginenao fa na ny président république ara mihaino toriteny manoratra. Azonao zany e? Manoratra iny. Ohatra anao mitoriteny aminazy karaha zao dia manoratra izy mandray note. Fa anao mbola tsy président république fa tady tsy hanoratra. Indraindray nge dia mampime be mahita antsika eto fa zany hoe za edy madigny anareo reo e. Ia. Misy sasany zany dia tsy mba anaty lohany mihitsy hoe mba soratako raha volanin'i Pasitera zany fa secret izy zany. Io tsy voatery ho tadidinao satria ny zavatra henoina après 30 minutes hono an dia 20% n'iny zavatra iny ihany mbola tavela aminao. Mba tadidinao. Zay zany ny capacité-ntsika olombelona. Tsy tonga dia tadidinao daholo iny fa raha ny soratanao iny mitombo indroa ny fitadidianao azy. Satria ianao avy eo miverina mamaky an'iny ianao tonga an-trano, tonga dia mi-capte amin'izay ilay zavatra ninoanao iny, ah ireto raha nivolanin'i Pasitera e, ireto raha nivolanin'i Pasitera e. Fa mba managna zany fahazarana. Io anao tsy magneky miôva io nge problème-nao e. Mba imaginez-nao anao teneniko mba hiôva mba hanoratra fa tsy vitanao. Ahoana no ndeha hanovagna raha agnaty paosinao? Azonareo ilay izy e? Anao nefa te hahita fahombiazana e, ndeso am-bavaka dada mba ohatran'izao e, raha kely tenenin'i dada nefa tsy arahanao. E raha mba tonga eto, mba tongava miaraka amin'ny cahier sy stylo. Zay izao tsy ohatran'izao, tsy afaka mitantara aminao io raha tsisy zavatra mba nosoratanay. Tahin'ny Tompo anie ianao. Mba imagineo fa Andriamanitra Tompon'ny fitadidiana mbola manoratra. Vakio ny bokin'ny Apokalypsy, hozy hoe navadika hozy ny boky araka izay voasoratra. Azonao ilay izy? Andriamanitra no manoratra. Anao Andria ino? Tsy manoratra. Ohatran'ny somary mahitsihitsy karan'izany izany ny vahaolana mba azahoanao onon-draha. Satria ny tanjoko an, tsy andeha hamorona ireto eto foana. Fa ny tanjoko mba te hahita vokatra aminareo reo. Tena marina zany a! Tsisy varany raha mivory maro eto tsika nefany tsisy resultat. Mila resultat tsika. Teneno an'izany ny akaikinao obligation de resultat hoe ny tadiavin'i Dada. Amen. Hitahy anao anie Andriamanitra. Dia mba. Ana mihitsy agenda kely ataovy agnaty paosy ohatry mamegnamenatra anao mitondra le maventy karaha reto ataovy le kely regny de asitrikinao agnaty paosy miaraka am stylo de aza sarahagna aminao igny n'aiza n'aiza andehananao aza sarahagna aminao igny na mandeha mivavaka na mandeha bazary na mandeha miasa ao fogna ny agenda nao vao misy zavatra kely tonga agnaty saigninao de efa soratanao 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 de ho hitanao fa hivoatra ho azy fiaignananao raha anao tsy mety volagniny karaha ataonao io. Io, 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 io. Zavatra kely izay heverinao fa kely. Fa tsisy olona hoe tonga dia miova amin'ny raha maventy izany. Miainga amin'ny zavatra kely. Rehefa magneky ianao ho tezaina amin'ny zavatra kely, mihamitombo, mihamitombo, mihamitombo anao, lasa mahita zavatra goavana ianao foana. Ka mba aza avelanareo raraka foana raha anivon'ny papa mivolagna eto isan'andro io, mba araho. Satria misy olona ry vao remarquer-ko anie eto e, efa aman-taonany maro izy mandeha mivavaka eto fa tsary mba mandray naoty mihitsy. Tsara mba mandeha note. Dia mba mametra-panontaniana hoe tonga mba haninona ary ianao? Sa ve ianao tsy te hivoatra? Sa ve ianao tsy mba te hahita an'izany hoe vokatra izany amin'ny fiainana? Efa ela anao izay hitako. Io anao io. Fa ela. Tahin'i Jesosy ianao. Amen. Iza? Tsy mpiandraikitra, tsy mpi, tsy mpianino, tsy, tsy mpi, tsy mpandray naoty. Efa. Tiany izy mbola mbola amiko eto matetika io. Avy eo amiko anao mbola volamiko koa. Tahin'i Jesosy anie ianao. Ka aza adino izany izay daty fianarantsika izay a. Ho an'izay mbola tsy nandoa ny saram-pianarana mba mihazakazaha satria manomboka maraina za hanao confection na bady. Dia mba hialana amin'ilay hoe vita badge-nao nefa anao tsy hianatra, mba manaova confirmation hoe ah hianatra za papa fa ataovy ny badge-ko. Amen. Tahin'i Jesosy anie ianao. Amin'ity maraina ity ao anatin'ny minitra vitsy izay omen'ny Tompo antsika, hianarantsika mahakasika ny hoe mahaiza manome tombam-bidy. Amen. Mahaiza manome tombam-bidy. Io fivavahana ataonao io, omeo tombam-bidy. Raha mianatra ianao, tsy haiko mianatra aiza, omeo tombam-bidy ny fianarana ataonao. Raha sendra ianao miasa, omeo valeur ny asa ataonao. Indraindray ry havana antsika, karama no tiantsika fa tsy le asa. Niresahako teto zany indray mandeha, jerevo zany anao, midira ange anao magasin anakiray, mpivarotra, raha anao le mazoto magnome pourboire regny, voakarakara mihitsy anao vao tre, vao miditra avy agny anao fa misy telo mitsena anao, ah monsieur! Misy telo be zao mitsena anao satria anao mpagnome. Fa raha anao tsy mpagnome, hodinjareo fanina. Hum, ino, ino ataonao? Ya, jerevo akeo fogna. Jerevo akeo fogna hozy. Fa raha le mba magnomeme regny, tena vao traiter hatramin'ny kiraronao io fa fanjare mosara. Ela anao zay tsy hita. Fa fanjare hatramin'ny kiraronao. Azonao izy? Dia imagineo zany a, ohatra hoe misy client anakiroa miaraka miditra agnaty magasin. Samy client reo a. Fa misy araiky vao traité be mihitsy amin'ny traitement miavaka. Inona ny antony? Satria misy an'ity. Araiky io client ihany koa ny agnarany fa tsisy traitement azony ankoatra ny bonjour satria tsy magnome an'ity. Dia ndana ange jereo fa inona zany ny toetran'le mpivarotra? Tia vola fa tsy tia asa. Be dia be ohatran'izany. Raha misy fotoagna mampimoemoe mpiasa. Dia manomboka le 28. Ya. Ah, amin'igny tegna tsy ahitanao. Patron! Madama! Ramose! Tena mimoemoe izy amin'igny. Fa le deux, le premier, le trois. Tsy mahita mpiasa mimoe zany ianao. Raha tiako tenenina, mianara mba manome tombam-bidy. Hajao patron-nao fa io mamelogno anao io. Tsy izany antsika vao miresaka patron ntsika hum raha tsy fanary. Indrindra fa ireo patron mivavaka, regny arany fa mandeha am-piangonana fa tsy mamaky baiboly mivadika aho. Mamaky baiboly mivadika zay moa ny patron zany. Aratsiratsiny ndraiky patron, nefa io mampiakatry toeram-bavany. Mahita le tsy mamaky baiboly mivadika anao magnino tsy niasa tagny fa niasa taminanjy? Hum? Maheno ve enao hoe? Tena mbola sarin'ondrikondrika ty. Be da be otran'izany a! Io io zany ry havana a! Matoa anao zany tsy tafiasa tamin'ilay tianao tany fa tafiasa tamin'io raiky io, io aloha no mety aminao. Dia mahaiza mifaly amin'io. Mahaiza manome tombam-bidy an'io. Amen! Ny sasany zany tonga mivavaka eto na mba hanome tombam-bidy toriteny tsy ataony. Hanome tombam-bidy an'ilay pasteur tsy ataony. Nefa io pasteur io no henoiny isan'andro, io no mampianatra anazy, io no mivavaka ho anazy. Mila miova kely ianao an, ndana mba mahaiza manome tombam-bidy. Aleloia! Hitanao, ny toerana misy tombam-bidy dia misy voninahitra. Amen. Aleloia. Raha anao zany olo mahay manome tombambidy zavatra, mahay manome tombambidy olona dia egal misy voninahitra enao anatinao. Misy fitaovana tsidiko kely zay raha tsaroanao, matoa anao magnaja olo, tsy hoe anao farany ambany na anao farany magnino fa anao mihitsy no misy hajany. Amen. Zay ny antony agnajantsika olo. Na zazakely mandalo devant anao ataonao bonjour satria anao mihitsy no misy haja avy anatinao ao. Hozy Petera izay hoe ze ananako no omeko anao. Ze zavatra avy anatinao ao ihany no se manifester aty ivelany. Ka raha anao tsy mamay magnaja olo dia dikany tsisy hajany anie enao e. Raha anao tsy mamay magnome tombambidy zavatra ataon'olo dia dikan'izany enao nge no tsisy tombambidy e. Sao dia heverinao fa mandeha ho azy ity fiainana ity fa ny zavatra avy ao anatinao ihany no asehonao aty ivelany. Ny Tompo anie hitahy anao. Mianara manome tombam-bidy. Considereo ho fotoagna maventy be ho anao ny fotoana andehananao mivavaka. Considereo ho fotoagna ngeza be aminao ny fotoana hihaonanao amin'Andriamanitra. Io vadinao io omeo tombam-bidy ho an'izay manambady. Fa aza dia humm aminay akaty vaizy nagnadary eh, zany fô raha regny. Tsary mba misy raha koragninao mba metimety am ramosenao, madamanao, nagnajima vaizo eh. Niova be mitsy. Nefa mbola mitondra vôla andrano. Mbola irôvanao migny na mba maimbo toaka. Mbola ataonareo migny raha jiaby nefa kôfa mikoragna anao humm nagnadary baban'i Bema. Tsisy raha tsy koragninao. Mba ovao hely ndraiky ndana mba omeo tombambidy. Amen. Aleloia. Amaky tsika ny bokin'ny Romana toko faha 11. Romana toko faha 11 dia ny andininy faha 16 no vakintsika. Raha mba niaraka aminao ny Baibolinao an, ndao mba hosokafantsika vetivety. Romana toko faha 11 an, dia ny andininy faha 16. Romana 11, 16. Izay mivaky toy izao an, amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Ary koa raha masina ny santatra, dia masina koa ny vongany, ary raha masina ny fakany, dia masina koa ny sampany. Aleloia! Eto izany ny Baiboly dia miresaka an'i Jesosy Kristy sy ny mpino. Amen! Izany hoe izay olona magnara-dia an'i Jesosy izany dia misy vokatra avy amin'i Jesosy hita ao amin'ny fiainany. Izay olona mino an'i Jesosy izany tsy maintsy misy vokatra avy amin'i Jesosy hita amin'ny fiainanao. Ka anao koa manomboka miditra eglizy io, za mizaka aminao fa hahita vokatra tsara anao. Amen. Aleloia. Ny dikan'izany dia mifamatotra amin'i Jesosy ny fiainantsika. Ka izay hita ao amin'i Jesosy tsy maintsy ho hita koa ao amin'ny fiainantsika mpino. Ary izay tsy hita amin'i Jesosy tsy ho hita aminao mandrakizay. Jesosy re vao tsary resy zany de alevoleko sary antsaigna anao koa tsy resy. Jesosy miatrika ady, possible miatrika ady ianao fa tsy mbola nisy ady naharesy an'i Jesosy. Zay re na ny principe itondrako ny fiainako. Eh satria za kristiana, mitondra agnaran'i Kristy ne zany e. Amen. Mino an'Andriamanitra ianao, mandeha mivavaka anao isan'andro, dikan'izany izay zavatra tsy naharava an'i Jesosy tsy haharava anao. Nisy tafio-drivotra indray andro teo amin'ny fiainan'i Jesosy fa tsy naharava azy izany. Tadiavin'olona ho vonoina izy tamin'ny mbola kely, nahilikiliky, mbola tanaty kibo Jesosy sy voahilikiliky fa tsy voahilika izy. Amen. Notadiavin'ireo vonoina tsy amin'ny fotoanany izy izay mbola tsy tonga ny fotoanany. Amen. Novonoina mihitsy ary moa izy ny farany fa mbola nitsangana tamin'ny fahafatesana. Dikan'izany raha mbola i Jesosy io niarahanao, tsisy zavatra azon'ny devoly atao ho anao zany. Aleloia! Amen! Amen! Teneno amin'izany ny akaikinao, ze hita amin'i Jesosy hoe tokony ho hita aminao. Fa zay tsy hita aminazy kosa tsy ho hita aminao mandrakizay. Aleloia! Mino izany ve tsika kristiana? Amen! Ka ny mampikorontana ny fiainantsika matetika dia ny tsy firaisantsika amin'i Jesosy. Io no olana. Tsy ampy ilay fifandraisantsika aminazy. Tsy ampy ilay fanomezantsika tombam-bidy anazy. Tsy ampy ny fitiavantsika anazy. Izy anefa nilaza fa tiako izay tia ahy. Mba imaginer-nao izany fitiavan'Andriamanitra izany fa goavana izany ry havana. Mihoatra noho ny fitiavan'ny ray aman-dreny ny zanany. Tiako izay tia ahy, ary izay fatra-pitady ahy dia hahita ahy. Amen! Raha katsahanareo amin'ny fonareo rehetra aho Izy dia ho hitanareo. Hahita an'Andriamanitra anie ianao. Amen! Ka ny hazo anankiray dia mitovy ny zavatra mikoriana ao aminy. Azonao? Raha mamboly tômaty ianao dia tômaty daholo no mivoaka amin'igny ao, fa tsy hoe misy zavokà ndraiky. Hum? Azontsika ilay izy? Ka raha Kristy mivelona ao anatinao, ny fiainan'Andriamanitra no mikoriana ao anatinao ao. Na izovy ankahalanao, na izovy tsy faly aminao, tsy maintsy misy vokatry ny Fanahy Masina mikoriana ao amin'ny fiainanao. Amen! Amen! Aleloia! Ny hazo anankiray mitovy ny zavatra mikoriana ao aminy. Nisy fotoana izany nampianatra antsika foana fa ao anatina fifandraisana dia misy fifindrana toetra. Marina sa tsy diso? Ya. Raha anao mifandray amina baribô, lasa manana toetrana baribô anao. Raha anao tia mifandray amin'olo tangatriky fa enao tony. Ya. Raha anao olo tsy milamina ny ifandraisanao, tsy ho ela anao hikorontana. Tahin'i Jesosy ianao. Ao anatina fifandraisana misy fifindrana toetra. Ka raha tegna Andriamanitra no ifandraisanao, mazava ho azy tsy maintsy ho hisy toetran'Andriamanitra transféré aminao ao koa. Tsy voatery ho maro be fa farafahakeliny misy poetipoetiny. Misy kelikely mandeha aminao any. Amen! Aleloia! Noho izany ry havana, possible mihitsy ny handraisanao toetran'Andriamanitra raha tegna tsara ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Possible! Fa matoa zany mbola toetra hafa no anatinao ao, zavatra hafa no tena mifandray aminao. Maheno ve tsika? Manomboka androany mba fidio kely ny zavatra ifandraisana, sao dia télé no tegna mifandray aminao. Sao dia io téléphone io no tegna mifandray aminao? Sao dia mpiara-miasa no tegna mifandray aminao? Sao dia ami d'enfance no tegna mifandray aminao? Ndana ampitomboy ny fifandraisana amin'Andriamanitra fa tsy maintsy ho hisy toetran'Andriamanitra hikoriana any aminao. Principe tsy azon'iza n'iza lavina zany. Ao anatina fifandraisana misy fifindrana toetra. Raha mifandray amina multi-milliardaire ianao, Hanana toetra na multimilliardaire. Fa raha mifandray amin'olo sahirana foagna anao isan'andro, hanana toetra hitady soagnambo. Tahin'ny Tompo anie ianao. Marina anie zany. Tahin'i Jesosy ianao. Tsy pindino ao fogna fa hainao le matininy. Tsy matoy. Ho anao. Izy zany mba experience-nao io. Soagnambo matoy sa tsy matoy. Fa ny multimilliardaire fantany aiza ny ahitana milliard. Tahin'i Jesosy ianao. Tahin'ny Tompo e. Lasa any aiza io ventilateur-tsika? Lasa ny milliard. Tahin'ny Tompo ianao e. Alléluia. Ka zany afaka mampatsiahy antsika fotoana zao a. Hiverenanao amin'ny Tompo. Zao andro farany zao tena mba mijereva kely sao dia sanatria ny vava manko ry havana tonga i Jesosy zany tsy tafiakatra dia sao dia sanatria ny vava. Fotoana zao andinihinao tena, fotoana zao hibebahana, fotoana zao tena hitantolomanao am-bavaka fiainagnanao. Amen. Fotoana zao tena hoe hitenenanao amin'i Jesosy hoe Tompo ô hiverina aminao za. Aleloia. Sao dia ianao mbola varimbariana hifandray amin'ny zavatra hafa. Mifandraisa amin'Andriamanitra satria. Io fiavian'i Jesosy io an, misy karazana code izy io. Izay olo tegna mifankazatra aminanjy ihany no mety haheno anazy tonga. Ka raha ataonao na maro be olo miditra an-dakoronao ao, tsisy raha mampiasa loha anao. Fa misy araiky tonga avy akagny ozy nao i papan'i Bema zany. Azonao? Satria tsara fifandraisanao amin'ny rapapany. Asa azonao raha tiako volagnina zany? Na dia ny kiraro mikatsôpakatsôpaka io, hum, papanareo e, papanareo e, ozy. Azonao? Dia ohatran'izany koa i Jesosy io rehefa avy. Ze olona tsara fifandraisana aminazy tonga de kopy daholo ah zany eh! Amen! Ka anao ve mba tsara fifandraisana aminazy? Fotoana ho za zao a! Ndao hiverina hifandray amin'Andriamanitra. Aleloia! Ndao hi connecter marina amin'Andriamanitra. Aza atao kisarisary fa ataovy an'le tegna marina. Ny tegna problème antsika averiko ihany. Tsy any amin'ilay hoe tsy manam-bola na hoe tsy misy olona mba manohana. Matetika moka antsika dia ah za anie pasitera tsisy vola e. Problème ko anie za tsy mba misy manohana e. Za tsy mba misy bailleur e. Anao moa mieritreritra fa antsika amin'ny zona ato misy bailleur? Anaovantsika an'ireo fotodrafitrasantsika, ireo activité ataontsika, tsisy bailleur. Anao edy bailleur antsika ka. Anao ndraikindraiky ataonao ely be bailleur. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tsy dia any loatra ny olana ry havana. Tahin'ny Tompo ianao. Fa ny tegna problème tsy ampy fifandraisanao amin'ny Tompo, tsy ampy. Izy le nahary an'izao tontolo izao ndraiky ny tsy ifandraisanao. Fitelefaonina tsisy namboarin'olo ino tianao ifandraisana. Film namboarin'olo novelas io tianao ifandraisana. Nagnadary ndraiky Ricardo Gondolez reo. Ny sasany zany vao varimbariana iny no andramo fa miova novelas. Iny no tegna tiany ifandraisana. Film namboarin'olo io. Azonao zany? Fa le Andriamanitra nagnamboatra ny zavatra rehetra. Fotoana zao hiverenanao hifandray aminazy. Omeo tombambidy izy. Mba amezo valeur an'io Jesosy io. Mandàna mba teneno am vavanao hoe mahery ny Andriamanitro. Alléluia. Fa tsy hoe ny sasany zany vao miresaka eh sarotro fiainana eh. Mafy izy toy eh. Joalahy eh. Jerevo mba mianara ianao amin'i Davida mpanjaka. Ny olona rehetra rehetra nilaza fa goavana be Goliata, fa Davida nilaza hoe lehibe ny Andriamanitro. Aleloia! Tahin'i Jesosy anie ianao. Tahin'Andriamanitra ianao. Ka raha tsy ampy fifandraisana amin'Andriamanitra ianao tsy hahita ny fahalehibiazan'Andriamanitra. Ny zavatra ifandraisanao matetika ihany no hitanao ny secret-ny. Mahatonga antsika hitady tsy hino an'Andriamanitra indraindray kely ny fifandraisantsika aminazy. Tsy tegna fantatsika Izy. Tsy tegna hitantsika ny degré-ny. Tsy mbola hitantsika ny fomba fiasany satria tsy ampy ny fifandraisantsika aminazy. Fa raha ampy ny fifandraisanao amin'ny Tompo tonga dia hitanao hoe ah! Goavana ity zavatra ity. Ary izany ry havana no nahasarotiny an'Andriamanitra tamin'i Mosesy. Vakio ny baibolinao fa i Mosesy anie ry havana tsy mba nagnano erreur be de karakory zany e! Ny zanak'Israely no tokony tsy nahazo niditra tamin'ny tany Kanana satria reo naditra fô lay tamboalohany jusque farany. Fa reo tafiditra soamantsara tagny amin'ny tany Kanana fa i Mosesy tsy tafiditra tany amin'ny tany Kanana. Inona ny antony? Goavagna loatra ny zavatra fantatr'i Mosesy. Henjana loatra ny fifandraisan'Andriamanitra tamin'i Mosesy. Tamin'olo jiaby hono Andriamanitra tamin'ny alalan'ny faminaniana no nihaonany taminy. Tamin'ny alalan'ny fahitana. Fa tamin'i Mosesy kosa hozy mifanatrika. Face à face. Henjana zany relation face à face zany. Mba imagineo zany ianao zany amin'ny président de la république tsy par téléphone intsony, tsy par mail intsony fa face à face. Ohatrohatran'izay ilay izy. Dia tadidio fa Andriamanitra dia sarotiny aminao raha mitombo ny fatakaranao zavatra. Sarotiny. Vakio ny Baiboly, fa hozy ny Baiboly hoe, Nampahafantatra an'i Mosesy ny lalan-kalehany Izy, ary ny zanak'Israely ny asany. Izany hoe ny zanak'Israely izany efa résultat no hitan-jareo. Fa ny teknika rehetrarehetra Mosesy no nahafantatra azy. Mosesy nahafantatra ny secret hahatonga an'io vato io hamoaka rano. Mosesy no nahafantatra secret hahatonga an'io ranomasina mena io afaka sarahina roa. Mosesy. tsy nahafantatra ilay secret hoe io ranon'i Mara io afaka avadika ho mangidy. Mosesy nahafantatra ilay secret hoe ohatran'izao no mamadika an'io tanàna io lasa feno lalitra. Mosesy nahafantatra an'izany. Hitahy anao anie Andriamanitra. Avy taiza? Fifandraisana. Fifandraisana. Mosesy dia liana hifandray amin'Andriamanitra. Za sur et certain fa tsy Mosesy irery no nahita an'ilay rohy mena. Mety nisy olona nandalo nefa mety hoe ino ndraiky marô vintan-draha magnano reo. Karaha ataon'olo mandalo amin'ny devant ny fiangonantsika. Ny sasany mimoe reny. Efa tsisy raha hanogno reto fa hivavaka fo. Lasa. Nefa igny possible olo magnonofy ratsy isaka hariva. Nefa igny possible olo nozomin'olo. Igny possible olo namosavian'olo. Fa izy mandalo akeo mivagny hum raha hivavaka vagny manareo reto. Ya. Ohatran'izay. Fa Mosesy tsy nanao ohatran'izany. Vao nahita an'ilay rohy mena izy tonga dia hivily kely aho izy mba hizaha. Ny tsy hahalevonan'io rohy mena io. Amen. Tompo anie hitahy anao. Aleloia. Amen. Amen. Ary averiko eto fa vavaka dia mahery vaika noho ny hosotra. Sao dia ianao variana hoe za nefa olom-boahosotra e. Sao dia ianao variana hoe za anie nahazo faminaniana e. Sao dia ianao variana hoe za efa nitsofin'iranona rano e. Vavaka mahery vaika noho ny hosotra. Hitahy anao anie Andriamanitra. Aleloia. Amen. Sao dia tsika variana fa raha misy olom-boahosotra tsisy karaha i Jakoba. Jakoba apostoly. Feno hosotra iny fa nosamborin'i Heroda, notapahan'i Heroda ny tendany. Tamin'ny tamagnan'iny Heroda, samboriny koa Petera koa. Saika ataony amin'ny fanaovana azy. Fa teo ny mpino satria ny mpino nieritreritra hoe eh Jakoba ve he misy main corps koa re tany eto. Nanambotra i Jakoba. Izay nahatonga anah mba niteniteny hoe nareo koa zao mba mivavaka ho anay. Ilainay ny vavaka ataonareo ary mavesa-danja aminay izany. Amen. I Jakoba tsisy nivavaka ho anah dia tapatapaka fahatany ny tendany. Aza avelanao ho tapatapaka fahatany tendanay reto fa mba ndiso am-bavaka. Fiainanay, fahasalamanay, fidiram-bolanay mba ndeso am-bavaka. Ny ara-panahinay. Amen. Rehefa nisamborina amin'izay i Petera dia teo amin'izay hozy ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly hoe ary ny fiangonana dia nahery nivavaka ho an'i Petera. Dia jerevo amin'izay ny zavatra nisy fa nisy anjely mihitsy nalefan'Andriamanitra. Azonao izy? Donc tsy vitan'ny hoe hosotra fotsiny io resaka io fa mila misy olona mivavaka, mifandray amin'Andriamanitra. Aleloia. Maro amintsika no mionona fotsiny hoe za anie pasitera efa vita raha jiaby tamin'ny Ia. Za anie efa vita an'izao tary ananona e. Za anie efa mpandray fanasan'ny Tompo e. Za anie efa vita batemy e. Eny e, na vita, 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 vitanao, ndana mifandray amin'Andriamanitra. Ampitomboy fiainam-bavaka. Tena mifankazara amin'Andriamanitra. Aleloia. Tadidiko misy antibavy hely mpangataka vola aminà zay. Isaka mitroatra aminany zaho amoahany karatra fa. Anao anie ozy pasitera ozy fa anao mbola resika e. Ary za sahiny be zay. Reko daholo ozy karitranà. Avoakany anie karitra Roger, karitra ino, maro aza. Hum. Eo za taminanjy, za ndraiky zao tsy managna karatra fa managna ny agnaran'i Jesosy. Amen. Amen. Mifandraisa amin'Andriamanitra ianao, secret izy atoroko anao zany. Na mpino tsotra anao, na vao sambany androany ianao mivavaka, araho raha volaniko zay, mifandraisa amin'Andriamanitra. Fifandraisana amin'Andriamanitra zany tsisy protocole maro be. Fa zay ny fahaizanao ananjy. A Jesosy zay hitanà hivavaka aminjay ke. Ary manomboka iny ihany, tsy petra mora. Amen ho anao papa. Efa izy ijiny teto sao dia heverinao fa hoe tsy ampy tsy ampy ny anao zany, ampio ampio a! Ary ampivonao ary. Olo jiaby samy amin'ny façon fahaizany raha. Ya, misy olo tsotsotra fa efficace. Tahin'ny Tompo ianao. Amen. Amen. Ary ny zavatra mila fantatsika fiangonana fa ny zavatra mihatra aminay reto a dia misy fiantraikany aminareo. Sao dia nareo variana. Ya. Sao dia verinao fa hoe mandeha ho azy io. Zavatra mihatra aminay misy fiantraikany. Raha zay reto malahelo lava misy fiantraikany aminareo. Raha zay reto sanatria ny vava resy misy fiantraikany aminareo. Ka andao tsika hanombogna hery. Hiara-hivavaka. Mba nozaraiko tamintsika zao regny sujet de prière regny asa mbola magnano edy anao. Tahin'ny Tompo anie ianao. Alléluia. Amen. Noho izany aza adinonao mba mivavaka ho anay. Mba ndana mba ampio zahay raha misy azonao agnampiagna anay. Tohano zahay amin'io charge maventy be indesinay io. Tahin'i Jesosy anie ianao. Tompo anie hiasa amin'ny fiainanao. Jerevo ny tantaran'i Josoa, vakio baibolinao amin'ny bokin'i Josoa fa tena nanompo an'i Mosesy tamin'ny fony rehetra izy ary hitan'Andriamanitra izany fanompoan'i Josoa izany. Aleloia. Vakio ny Baiboly fa hozy hozy Andriamanitra hoe rehefa maty hozy izy Mosesy mpanompon'i Jehovah dia hoy Jehovah tamin'i Josoa mpanompon'i Mosesy. Hitanao? Miavaka tsara. Mosesy mpanompon'i Jehovah, Josoa mpanompon'i Mosesy. Izany akory tsy midika hoe latsaka ambany gradin'i Mosesy, gradin'i Josoa. Fa takatr'i Josoa tsara ilay secret hoe izay zavatra avy ato amin'i Mosesy ato ange zavatra avy tamin'Andriamanitra e. Trohako ity mba tonga nahavita izay vitan'i Mosesy. Dia vakio amin'izay ny Baiboly fa hozy ny Baiboly hoe, Ary Josoa hozy dia feno ny fanahin'ny fahendrena, satria efa nametrahan'i Mosesy tanana izy. Aleloia. Amen. Za mino fa nareo jiaby rehefa avy nametrahako tanana teo. Ya. Hitanao tsika magnano bonjour regny nefa mamindra hosotra regny. Amen. Amen. Tahin'i Jesosy anie ianao e. Amen a. Ka ny tian'Andriamanitra tenenina amin'ny hoe Josoa mpanompon'i Mosesy dia hoe i Mosesy nifandray tamin'ny Tompo, Josoa nifandray tamin'i Mosesy. Fa tsy hoe grade farany ambany ndraiky nenazy. Aleloia. Vao manomboka ny fiainanao ry havana, ndana fifandraisana amin'Andriamanitra aloha atao. Aza maika hitsangana avy ambony fandriana raha tsy nagnano Allô Jesosy e. Ya. Ndeha hiatrika ananjy koa tô niany e. Fantanao Tompo fa nagnan'olo vola 100 tapitrisa zay. Tanomboko amizay zegny mbola tsy fantako. Fa za ndraiky mino mbola tsy arivo i andro tô niany mivaha problème zay. Matoky anao za Jesosy Kristy. Amen. Lasa anao. Fifandraisana zany. Niresahako tamin'ny zoma lasa teo, ny olo mifandray zany tsy voatery mikoragna ela be. Possible miaraka ambony bus fo tsy mifampizaha kômany. Fa tampotampoka akeo, anao koa mora mitondra vôla. Tampotampoka eo io. Fa tsy hoe vao niala ta bazary be dia enao ramatoa Zora, Sandrine, Madame Naka. Dia zany foagna no koragnanay jusque tonga taketo dia hitanao moa fa ny fiainana dia mila vola ka sao dia misy 25 000 aloha hay. Tsy fifandraisagna zany. Tsy fifandraisagna akaiky zany. Ary ny resahako koa raha tsaroanao, ny hafantaragna fifandraisana tsy hoe isak'izay misy olana. Izao. Maro ny olona tsy misokatra amin'Andriamanitra vavany io koa tsy izy tsisy vôla, izy tsisy vôla foana vao misokatra. Tompo mamindra fo. Ho fantramonay Jesosy o. Amen. Mba imagineo ange za anao a, raha isaky sahiragna anao vao tonga ambavahadin'olo, fa raha anao toravan'olo baka. Ya. Isaka managna problème anao vao magnantso olo, fa raha anao tsy ho raisin'ny olo io téléphone-nao. Ny tegna fifandraisana tsy ohatran'izany. Ny fifandraisana zavatra réciproque. Na tsy ahoan tsy ahoana ara tenenanao izy, resahanao izy. Ary misy fotoana izy mba dokadokafanao. Amen. Zany ny atao hoe fifandraisana. Fa ny ankoatran'izany dia fanararaotana. Mila mianatra tsika, mila mivoatra tsika, mila mahafantatra tsika. Misy olona tsy miditra am-piangonana raha tsy nare ny lazan'olo maty. Matahotra izy sao mety voaantso koa. Tsy mandeha am-piangonana io raha tsy misy problème. Tsy miditra eglizy io raha tsy marary. Tsy tonga alahady mandraigny io raha tsy nisara-bady. Ya. Dia mandigny mirava dada lasagna koa e. Lasagna aiza? Zany foagna raha mbô regninao aminanjy lasa. Ya. Sahiragna e. Zany foagna raha mbô regny. Mba imagineo tegna babanao ve ny babanao raha zany foagna raha regniny aminao? Sahiragna e. Marary e, tsisy vôla e, zany hôny, tsary mba naregny hoe baoana e, tsary mba naregny zany babanao, jalinao fogna raha regny, de hiteny ve anao fa mifandray amin'ny papanao io anao? Maheno ve ianao? Somary tifitifiriko hely ianao ndraikindraiky. Tahin'i Jesosy ianao e. Ya, tsy fifandraisana zany. Tahin'i Jesosy ianao. Izay ny havagna mahatonga antsika matetika antsika vao voalohan'ny taona dia mifady hanina. Sambatra tadiavinao zany. Voalohan'ny taona antsika mifady hanina. Inona ny antony? Ampifandraisintsika amin'Andriamanitra ny taonantsika. Ampifandraisintsika amin'Andriamanitra ny vatanantsika. Fiainanantsika mihitsy ampifandraisintsika. Misy ange olona vao mifanambady dia efa saro-piaro. Dia iny jusqu'à any très saro-piaro. Na zareo efa mandoa, inona indray izao no jerevanao an'iny tovovavy iny efa antitra. Ireny tsy raha niforogno taty afara fa ilay zareo mbola tanora tany efa jaloux fogna madame. Jaloux fogna. Ary za efa nahita renim-pianakaviana antitra be zay mbola mena tarehiny tamin'ilay fatsofo iny. Diso saro-piaro loatra ramose. Anti-ba ndraiky zalahy mbola mahasaro-piaro. Mama tsy. Io zany tsy raha nitsiritsiry taty afara tsy hoe vokatry ny fahanterana fa efa letsy zare nitraotro tany no efa gidragidra. Zay zavatra anombohanao ny fiainanao io ihany no mamaritra an'io. Ka raha atomboka anao miaraka amin'Andriamanitra io tsy maintsy milamina io. Satria voalazan'ny Baiboly hoe mifankazara amin'ny Tsitoha dia hiadana ianao. Ary zany ozy no ahatongavan'ny soa aminao. Aleloia! Omeo tombam-bidy izay fifandraisanao amin'ny Tompo izay fa tsy maintsy hahita vokatra ianao. Amen! Ianao ve tsy mbola nahita olona vao mandraigna efa miankany? Jereo fa iny borkarivo tsisy vola miditra. Miadana ry Marikemo. Vao mandraigna zareo mivady defa mia hum hum riatiko anao e. Riatiny amo. Vao maraina reo a de efa mifamaly. Aligna fogna i andro iny tsisy na ariary 100 miditra agnaty tokantrano. Satria nifaritanao tamina zavatra mauvais ny journée-nao. Tompo anie hitahy anao. Tahin'i Jesosy anie ianao e. Aleloia. Ary zany koa matetiky manahiragna an'iregny olo tara vao manambady regny. Lasa sahiragna izy ary lasa sahiragna izay olo miaraka aminanjy satria efa zatra niaigna reriky izy. Misy an'izany foana hoe avelao volako io e. Agnaty tokantrano ny volany, kirarony, poketrany. Mbola mipetraka foana le ko ko ko. Ary matetika olo taraiky vao nanambady tsy ny problème aminanjy na misaraka neniny any. Menace fisarahana foana ny ananjy. Aza ataotaona aminahy. Za fa za tsy vilomin-dalàna. Mahazo zegny tonga aketo. Satria efa zatra izy. Za matetika hitanao a, rehefa le mivavaka eto regny antsika, misy fotoagna za tsy regninao mihitsy za mivavaka. Za amizay mba mitandregny vavakanao. Azonao? Satria mora fantatro le ela tsary ela tsary nivavaka io. Karaha ataonao le ela tsary niteny frantsay. Madame et monsieur bonjour, vous êtes présent devant. Dia hitanao hoe Ary tonga dia mieritreritra tsy maintsy miafara amin'ny 500 koa zay ny anareo. Fa ny olo zatra miteny frantsay tonga dia mipetrapetraka tsara ny raha volagniny. Anao raha vao tsy zatra miresaka amin'ny Tompo na phrase avoakin'ny vavanao bary mampiahana anareo. Akeo Tompo Ave Maria ô. Miomba mihitsy raha volaninao satria tsy zatra mikorana. Tahin'ny Tompo ianao. Zay no mahatonga anah mianara manome tombambidy-javatra. Na io vadinao mba omeo tombambidy. Misy fotoagna izy io mba dokafo. Misy fotoagna izy io mba resahako hoe ma chérie e. Anao rô tiako e. Asa anao taitra anao sasakaly e. Anao taitra iny patsaonao oroka iny. Ya. Io tsisy ino io. Na mba tsy faravolagna. Ya. Anao taitra avy tany mwah. Teneno aminay akaiky anao tombam-bidy ny anaran'izany. Indraindray ry havana tsy hita tsony zany, tsy hita tsony. Tompo anie hitahy anao. Lasa miady ndraiky mpivady vao mifagnandefa message hoe chérie tu me manques. Miady ankany eh tsy atongavanao andragno avake. Tonga aminahy tao message nao diso adresse. Lazaina fa diso adresse satria fa tsy zatra boko anao. Fa hinakinika an'ady anao. Efa tsy zatra. Omeo tombam-bidy. Indraindray tsika angamba manenon'olo any ndraiky no omentsika tombam-bidy fa ny antsika iny tsy tiantsika. Ohatran'izany hatrany hatrany ny fiainana, na amin'ny ara-panahy na amin'ny ara-nofo. Omeo tombam-bidy fiangonana ivavahanao. Mba omeo tombam-bidy pasitera izay mitaiza anao. Omeo tombam-bidy ny fampianarana izay zaraina aminao fa za milaza aminao fa tsy maintsy hahita vokatra tsara ianao. Aleloia. Amaranantsika ny hafatra satria efa kely dia kely ny fotoanantsika. Mila tezainao anaty vavaka ny tenanao. Tezao anaty vavaka ny tenanao. Amen. Tahin'ny Tompo ianao e. Tahin'i Jesosy ianao. Aza adino ry havana fa tombony lehibe ho anao ny manana fifandraisana amin'Andriamanitra. Tombony. Tombony. Manana avantage ianao manana accès amin'i Jesosy io. Misy olona anie na hivavaka zany tsy manana force hivavaka izy e. Na andehanana am-piangonana zany tsy vitany intsony zany. Tombony anao zany. Aleloia. Tiany omena zavatra ianao dia takiany ny fifandraisanao aminao. Zany anie izy io e. Misy zavatra zany tian'i Jesosy liberena mandeha aminao any, ny sandan'iny anefa fifandraisana. Tiany ho lafo varotrinao, ny prix à payer-nao amin'iny fifandraisana. Tiany hilaminy ny tokantranonao, ny prix à payer amin'iny fifandraisana, fifandraisana amin'iza? Amin'Andriamanitra. Aleloia. Nosoratako mihitsy moa anatin'ity boky kelintsika ity hoe problème n'i Eva anie hoy za e, tsy ampy resadresaka tamin'i Adama e, tsy ampy resadresaka. Satria ny viavy, ho antsika lehilahy indray zany zay lesona zay e, ny vehivavy a dia mila iresahana. Satria ny nazahoanao ny voalohany nampiresahinao fa tsy ny montomontsoranao be hum aiza aiza nareo monto nataonao amizany ve? Tsy maintsy niainga teo ah taiza nga no nanamboatra volonao e ho anao nampiresahanao izy dia somary nakify ny elany azonao izy nga tianao ny voloko misy resadresaka. Or nefa i Adama, Aleloia foana moa e! Vao mimoemoe aminany izy eo, Aleloia. Dia vao mimoemo ireo atao Aleloia. Fa raha nisy niredaka izy nandeha tagnaty ala tany. Ia? Tsy hain'ny bibilava good morning. Bibilava, how are you? Nareny an'iny moa kely eh, za nga hainao? Aozy Eva. Azonao ilay izy? Mba resaho vadinao. Mety ho mamidy io. Za mba misy fotoana anareo mpisakafoanana na tsy haiko ino mba resahanao amin'ny zanakanao hoe za rankizy a, sambatra mihitsy nahazo mamanareo. Za rankizy a, sambatra mihitsy ny amin'ny fisian'ny mpampanarena tokantrano. Moemoe dolo ry rankizy jiaby. Tahin'ny Tompo anie ianao. Mba mianara manome tombam-bidy fa tsy hoe hum nahazo an'ity dahy aho, nahazo an'ity dahy aho. Hum. Nahazo anao, tsy atao an'izany fa mba tenenina zavatra tsara, tenenina zavatra mendrika. Amen. Aleloia. Aleloia. Amen. Maro ry havana ny mihevitra hoe rehefa mety ihany ny atao a, raha vao tsy mety ihany ny atao a vao mila vavaka. Misy ohatran'izany e. Za io Pasteur saika hitady anao fa karaha tsy dia mandeha loatra varotra anah tato ho ato. Mampahinakinaka anah ny maregny ananjy io ndraikindraiky. Efa tsy mandeha ve varotra anao vao mila anah anao? Hum? Izy mandeha na mba bonjour tsy foinao aminah. Asa ovy anana dady manako tam misy raha mba resako ary iny problème. Io tsy miresaka aminao zany satria nahazo vola. Io tsy miresaka aminao satria nahalafo. Fa problème io vao miresaka aminao. Azafady izy teo maka tonga amle toriteninao iako tonga mitsy manko e. Misy mety manana an'zany mitsy tonga eo. Ty manka dada tonga amle toriteninao ia tonga. Aza mba maka lesona fô. Tahin'i Jesosy enao. Za nama vola zegny tsy vignitra aminao e. Za ndraiky nareo vignitra aminao pasteur o. Non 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 non. Mampianatra fa mataoko aketo. Ny Tompo anie hitahy anao. Ny Tompo anie hanangana ny fiainanao. Aleloia. Vavaka sy tenin'Andriamanitra no mihazona ny fiainanao. Vavaka sy tenin'Andriamanitra. Izany no mihazona ny fiainanao. Dia izany no nagnamboaran'Andriamanitra ny zavatra jiaby hitan'ny masonao. Fa raha anao hiditra amin'izay principe izay, tsy maintsy maharitra ny fahombiazanao. Ary tsy maintsy misy lalana misokatra eo amin'ny fiainanao. Ka raha anao zany diso matin'asa loatra miasa foagna, za dia tegna te hilaza aminao fa na hikarama be aza ianao, fantatry ny devoly ny fomba andravagna anao. Azonao? Satria mahita couloir foagna izy aketo azo amelezana an'ity madama ty. Na mikarama be anao, na misy fidiram-bola be karakory anao, na manambady vazaha anao. Sao dia anao koa mi geste amizay nenena hoe pasteur dollar na mba dollar na euro raha vao tsy ampy vavaka anao hitan'i satana fomba ny hamelezana anao ka amin'ny maha babanao anah dia magnanatra anao za mivavaha anao ataovy tsara fifandraisanao amin'ny Tompo fa raha vao tsara fifandraisanao amin'ny Tompo misy fefy magnodidina anao tsy managna hirika hidirana aminao intsony satana. Jereo tsara Jesosy nilaza indray andro hoe na ho avy ary ozy ny anjely izao tontolo izao tsy manana na inona na inona ato amiko izy satria Jesosy ampy vavaka anao mbo ampy ampy tele ampy novelas tsy hitako mihitsy ny fitiavan'i dada novelas misy lesona anie zany lesona ino mbo volako aminady lesona azonao lesona sarotam-piaro. Satria agnatin'io koa misy olo misengy, misy ino, ino zany le lesona? Hum? Ary nahita tsara hoe tsy itiavanao izy io fa misy lesona, mbô tantarain'ny amin'ny namanao le lesona. Azon-draza re télécommande jiaby, femme télécommande. Ia. Ny sasany mba mandeha agnaty ladosy igny télécommande io fa adino ndraiky. Ia, tafiaraka aminanjy aka. Satria efa igny fogna anao kale. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tahin'i Jesosy ianao. Aleloia. Avereno amin'ny laoniny ny fifandraisanao amin'ny Tompo. Bitsibitsio moramora amin'ny akaikinao zany, avereno amin'ny laoniny hoe. Amen. Andriamanitra tsy mitady zavatra maro aminao fa fifandraisana no tadiaviny. Jerevo ange ry havana fa isa-maraina, isak'izay mahatsiaro Andriamanitra tonga ao amin'ny saha Edena foana ary manontany an'i Adama sy Eva mba hiresadresaka aminazy. Andriamanitra mihitsy no tonga satria Andriamanitra ivavahantsika io Andriamanitra tia resadresaka, tia fifandraisana. Ka ndana anao mba mamerina izay fifandraisana izay aminazy fa tsy maintsy mahita vokatra hoa ianao. Tsy maintsy mahita vokatra ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia. Aoka mba tsy misy zavatra intsony manomboka izao atakalonao fifandraisana amin'Andriamanitra. Omeo tombam-bidy ny fifandraisanao amin'ny Tompo. Na be asa be ho antsika, na be vola be, na mandeha be fidiram-bolanao, na mandeha be varotra, aza atakalo fifandraisana amin'Andriamanitra. Izy ny lakilenao, Izy ny vahaolana ho anao. Hiara-hitsangantsika hivavaka. Samia mba mivavaka amin'ny fony manontolo hiteny hoe, Hiverina aminao aho Jesosy a. Hamerina ny fifandraisako aminao aho izany. Hifonako eto anatrehanao aho Jesosy ô, ny fangatsiatsiahako, ny favarimbarianako tato ato. Misy fotoana hoe za tady hagnadino fivoriam-bavaka. Misy fotoagna za tena tsy mamaky baiboly mihitsy hoe. Misy fotoagna za na hiantso anao ara tady ho adinoko. Inty aho Jesosy hiverina aminao. Samia mba mivavaka amin'ny fony manontolo. Samia mba miresaka amin'ny Tompo androany maraina. Ry zaza mpiodina mba miverena antsoy hira Isika Apojeterena indreto izahay. Hiverina aminao aho Jesosy e. Hifandray aminao za, hanara-dia anao za. Aza mamela anah ho irery ianao Tompo ô. Manatona anao za androany maraina. Diovy amin'ny ranao ny foko. Mamelà ny heloko ianao. Samia mba mivavaka amin'ny fony manontolo. Roma babaka mo shenda laka baba. Roma baba shenda baba mo shenda laka. Zekendele bebe sekendele mo shenda baba. Indrisy indrisy natondaka mety tomany izahay nirazana dia nanompo ny maty ka Tiako indray ianao amin'izao fotoana izao mba hivavaka ho an'ny mianakavy. Mba tiako mba hanandram-peo ianao mba hivavaka ho an'ny pasitera mivady, ny ankohonana, izay rehetra momba anay no tiako mba hoentina am-bavaka. Izay zavatra mba apetraky ny Tompo am-ponao androany, mba tiako mba hanandram-peo ianao hivavaka ho an'ny pasiteranao sy ny ankohonany. Asandrato ny feonao amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Tompo. Mankasitraka Anao Zahay. Mankasitraka Anao Zahay. Sitrany sitrany Tompo. Tsy ampy ampandrombony Ndao za sy nao hivavaka, ndao ho ravantsika ny asan'ny demonia rehetra mitondra fihemorana eo amin'ny fiainanao. Ireo karazana fanahy mitondra fangatsiatsiahana amin'ny fiainam-bavaka. Ndao potehintsika izany androany. Dia angatao ny afon'ny vavaka hiverina aminao indray. Angatao ilay fanahin'ny vavaka hitoetra ao anatinao. Ilay fanahin'ny fifandraisana amin'ny Tompo. Asandrato ny feonao amin'ny anaran'i Jesosy. Ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mandray ny hery sy fahefana izay. Manapatapaka, mandrava, mandena ireo karazana fanahy fangatsiatsiahana, ireo karazana fanahy ratsy ny apôstazia, fanahy ny fiverenan-dalana, fanahy ny tsy fisiana fiainam-bavaka, miala, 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 miala amin'ny isa-mantanina. Manonona aho Tompo androany ilay fanahy ny vavaka hidina eto amin'ity toerana ity. Fanahy ny vavaka hitoetra amin'ny tsirairay avy. Fanahy ny vavaka hanjaka amin'ny rahalahy io, hanjaka amin'ny vehivavy io. Ilay afon'ny fiverenana amin'Andriamanitra. Aoka Tompo ô mba ho samborinay izany androany. Hahatonga anay tena hifantoka, hahatonga anay handroso lalindalina. Misaotra Tompo ô. Fa raha Ianao mampionona ny olona, fa raha Ianao mampionona ny olona. Amen! Mamasika dia tanana mafy ny Tompo a! Mahazoa toerana. Aleloia! Izay ny fotoanantsika teto tamin'ity maraina ity a! Ho anao izay mbola afaka mijanona, mitohy ny lisitrika amin'ny deuxième culte.